Afu News Volvo. Afu News Volvo. Afu News Volvo. Mankatsitraka anao manaraka ny Le Cœur et la Voix de Madagascar amin'izao fotoana izao. Sy ny mendanja ary sy notra andrahana araka ny tokony ho izy ny tombanezaka natao teto Madagasikara hatramin'izay. Fitaovana iray manampy amin'ny fanapahan-kevitra sy hahafahana manatsara ny efa vita nefa ny tombanezaka araka ny nambaran'ny filohan'ny Malagasy Association for Evaluation na MAS Barille Andrehatsehe. Noho ny fatsapana indrindra fa tokony homeny danja ny tombanezaka eto Madagasikara izay mikarakara ny Journée Malagasy pour l'Evaluation ny fikambanana MAS. Fanofanana ireo teknisianina, ady hevitra tsy famelabelaran-kevitra no hita ao amin'ny Hôtel Colbert ny 20 ka hatramin'ny 23 ny volana Mey mandritra ny Journée Malagasy de l'Evaluation. Ny antony hiarakarahan'ny masy tsotra be fotony. Masy a amin'ny masy azy zany de fikambanana ny atao hoe matianina sy manana fahaizana manokana momba ny evaluation, momba ny izany. Dia rehefa ny kondro izay mifampizara ny eta sy ny retraretra dia hoe
ilaina ny satria tika manana fitondrana vaovao zao tika samy mihevitra daholo hoe mba hanarina ny firenena amizay dia ilaina ny mba handraisany tika malagasy amizay ny resaka tombanezaka ny resaka évolution apetraka eo amin'ny toerana tokony izy dia atao hoe toerana tokony izy dia tsotra be fotsiny nanao évolution koa tika reto madagasikara nanao évolution daholy ny retraretra fa sy nampiasaina ny valindrany évolution zay dia eo koa le hoe tsy araky ny tokony izy ny fomba nanaovana ny évolution dia lasa tsy araky ny tokony izy ny valindrany évolution fa ny masy zany dia mitrera manakozao hoe tokony ho akarina ambonimbony koa amin'izay ny évolution eo aminahy mety ny firenena dia atao hoe akarina ambonimbony zay a dia mba ho ampiasaina amin'izay araky ny tokony izy ny évolution ny valiny sy ny tatitra momba ny évolution tsy ampirinanana tevarany fotsiny fa dia nambohatrandrahana amin'izay ho fitaovana hoentina manapa-kevitra ho fitaovana hoentina manatsara mitetika asa zay lavitra atao rehetrarehetra ho fitaovana hoentina mijery hoe inona makalesona inona ny tsara ka tokony hitevenana ary inona ny tsinaiky any ka tokony ho hiky dia izay zavatra zay natonga masy atreritrarehetra na aloha mba asina ny ty journé malagasy de évolution ty voalohany eto madagasikara hitany firenena hafa mba nanao an'izany a fa eto madagasikara zany tika dia voalohany anaovantsika an'izao amin'io izay a fa voalohany tondra avatra bedebe teny ianao teo hoe tokony apetraka ny politique nationale de l'évaluation ahoana ny andrafetana masy a dia vo avy nandrafitra plan stratégika mandeha telo taona manaraka ary ao anatin'izay plan stratégika zay masy dia nametraka mihitsy hoe tsy masy ny manao ny asa rehetra zay a fa masy kosa manosika mampivondrona indrindra rehetra anao zay asa zay raha miresaka la politique nationale vao miteny kokoa mintsika hoe politique nationale de l'évaluation a tsy asany masy zany fa asan'ny fanjakana zany mamindrafitra sy mametraka politika zany asan'ny fanjakana bebe zany fa ny masy ao anatin'izay fotony any dia manosika sy mandrindra ny rehetrarehetra ary manampy ny gouvernementa ananana an'izay politika nationale zay marina loatra ny teny mila volonté politika zay zany a mahita fa amin'ny fitondrana vaovao anatina dia misy zay volonté politika zay tena misy nyona tamin'ny olona tao amin'ny présidence izay nyona tamin'ny olona tao amin'ny primature tokona exemple ny eo a nyona tamin'ny eo amin'ny ministeran'ny économie sy ny plan a dia ny zavatra azonay avy amin'izay dia tena hoe misy le volonté politika fa mila fanampiana le fanjakana mila technicité le fanjakana andrafinazarotra dia izay ny volonté masy ny fanontaniako farany eo amin'ilay hoe tsy fahampin'ny teknisianina malagasy inona ny vaaolana an'izay dia manahoana ny fiatraikan'izany eo amin'ilay fanatanterahana ny évaluation eto madagasikara marina loatra nyteny hoe tsy ampy ketsy misy fa tsy ampy tsy ampy a ny manapahaizana manokana momba ny évaluation eto madagasikara ary masy dia manany eritreritra ny iaraiasa amin'ny université satria iaraiasa amin'ny reo sehatra fampanofanana rehetrarehetra eo amintsika mba anome fampifanana momba ny évaluation amin'ny sehatra ambony mihitsy zany manany eritreritra koa izay a iaraiasa amin'ny toeram-panofanana hafa any velany iaraiasa amintsika mba andrafetana sy anaovana zay asa anakirangeza be zay satria raha iresa tika hoe apetrao ny politique nationale de l'évaluation apetrao resa nagary nationale de l'évaluation nefany a tsy ampiny manam-pahaizana momba an'izany a tsy disy ampiny fa rehefa mitady an'izay tika dia hiakatra ny demande momba ny évaluation tokony hiakatra ihany koa ny ofra satria raha miakatra ny demande tokony tsy misy ny ofra dia ny avy any velona indray no avy resaka teny io dia ny avy any velona indray no avy asa eto amitika zay le zaratra tiny hoe aloha nefa ny fahapahaizan'ny malagasy amin'ny resaka évaluation ampiakarina amin'izay alofa mifo mieritreritra zany fantio amin'le nytenenkita hoe amin'ny septembre izay io a dia efa mieritreritra nao formation na herinandro feny hoanindreo zay mihina amin'izany ny amin'ity journé malagasy de l'évaluation ity moa zany a mitoy ny andro voalohany dia mapetraka mitetikana fa fanofanana ranoray mihitsy ny tena hoe formation ary fanofanana avo lenta
ambita satria narahara nay mpampianatra tavilana sy olona avy anivelany anakitely ngeza be hitondra an'ireo fampifananireo io andro voalohany a zay anisany raharitina hitana hoe tena fa efa ngeza be zay raha ohatrazay mazava ho azy fa apetrako ihany hoe les capacités nationales amin'ny évaluation de les capacités à la fois du côté de la demande que du côté de l'offre et du côté de la demande ny olona zay ampanao évaluation mila zatra ampianarina misy zatra mila ampianarina azy io le ampianarina izy a zao ny tokony hotakinareo raha évaluation ny zavatra zao de zao ny tokony hotakinareo anatin'izany zao ny fomba fandrafitana ny terme de référence zany zavatra zany de mazava du côté de l'offre koa ampianarina anao an'évaluation i le standard a zao ny fomba fampiasana an'io a de zany fitaovana zao.